Araka ny nambara teo dia teny Manandona Atsimondrano teny no nanatanterahana ireo lalao famaranana amin'ny fifaninanana karakarain'ny Groupe Bertin izany ity Tournoi Bertin eny Atsimondrano eny ka vokatra sasany amin'ireo sokajin'ny lalao ho an'olona fito no entina aminao. Aza baolina ho an-dry zareo mena a! Mahita an'isa! Mialohan'ny hanombohan'izy ireo ny amboaran'ny 26 jona dia miezaka mamaraparana ny Tournoi Bertin eny Atsimondrano eny ny Groupe Bertin. Tamin'ity andron'ny alahady ity ary dia ny baolina kitra an'olona fito tao Manandona no niditra tamin'izany dingana izany. Samy niatrika ny famaranana avokoa ny sokajy Poussin, Benjamin, Senior ary ny Vétéran. Ho an'ity sokajy zokiny indray dia ny ekipan'ny FC Dame ireto miakanjo mavo ireto no voahosotra tompondaka rehefa nandresy ny ekipan'ny FC Andoranofotsy teo amin'ny famaranana. Toy ny mahazatra azy hatramin'izay dia tonga nanohana ireto tanora mpitia fanatanjahantena ireto teny Atsimondrano ny Groupe Bertin sy ny fianakaviambeny. Araka izay le teny izay moa izany dia hatramin'izay ny tournoi Bertin nisy foana tety Atsimondrano ary azo lazaina hoe fahataran'ny tournoi Bertin taty amin'ny faritry Manandona izay avy amin'ny fangatahan'ny mpikarakara ny terrain no nahataran'ilay izy. Ny zavatra izay niresahana moa dia hoe manatanteraka foana izahay araka ny hoe sori-dalana sy ny tanjona izay hoe Omena ranjono ny mpanao fanatanjahantena ety Atsimondrano dia ny tenako moa izany somary mirona taty amin'ny football, football sy ny rugby dia izay no mahatonga an'ilay izy. Izany akory tsy midika hoe tsy manao ny sport hafa fa izay ilay izy hoe somary tara kely izay fa androany izao mamarana aty amin'ny tournoi Manandona izay amin'ny sokajy rehetra misy izany vétéran dia ny senior dia ny minime sy cadet sy poussin dia rehefa avy eo indray misy indray ny fanokafana ny any Ankadilalampotsy izany amin'ny faritra Ankaraobato. Amin'ny heriny, izay araka ny teniko foana hoe ny coupe 26 juin indray izany efa misokatra amin'ny herinandro ka izay zavatra izay hoe omena ranjony ireny tanora ireny dia anjarany izany no mivoy sy mijery izay mety hoe hitazomana an'izay herijika sy ny hoe ahafahana mifanampy amin'ny fiaraha-miasa amin'ny mpanohana izay fa ny tena marina moa izany dia ohatran'ny sport rehetra rehetra io dia ny zava-dehibe dia hoe miara-miray hina izay amin-dry zareo organisateur, ny commune, ny zareo mpilalao, isaorana daholo izany ary isaorana koa nareo haino.